izay ny amin'ny niveau mifandrimbava mahakasika indrindra ny ako ny lalao CJS OI izay tanterahina eto amintsika amin'izao fotoana izao. Taorian'ireo medaly volamena azon'ny malagasy omaly teo amin'ny taranja Ayadi Judo dia nitombo indray izany androany satria dia nolombany ekipa malagasy isatarika avokoa na teo amin'ny sokajy lehilahy na teo amin'ny sokajy vehivavy ny medaly volamena teo amin'ity taranja ity. Ho an'ny baolina kitra ihany koa dia tsara nivoaka raha dia hiatrika ny lalao manasadanana ireo andriambavilanitra mandray anjara amin'ity lalao ity ny malagasy izany izay fanandrianany amin'ny Maorisy amin'ny faran'ny herinandro ho avy izao. Mbola iazany ho taterina amintsika ty moa ny ako amin'ity lalao ity fa ivadika pejibavao afatateraka isika. Mipetraka ny iayay amin'ny mety tsy ahafitan'ny tanàna ny frankofonia ary ny mety tsy ahatanteraka ny fivorian'ny frankofonia eto amintsika indrindra taoriany ny voan'ny raharaha fanodikodinam-bola $5 teo anivon'ny orinasa Simady izay misana ny asa fanamboarana. Na eo aza izany dia nanamafy ny filohan'ny komite nasionaly mpanomana ny fivorimben'ny frankofonia fa mitoy ny asa fanamboarana ny tanàna ny frankofonia. Dia ho jerentsika ary ny sary. Betsaka ny ihany mety tsy avitan'ny tanàna ny frankofonia ary ny tsy mety hatanteraka ny fivorian'ny frankofonia eto amintsika. Taorian'ny mpoandraharaha fanodikodinam-bola $5 teo anivon'ny orinasa Seimady izay misahana ny asa fanamboarana ny tanàna ny frankofonia sy ny tanàna voary etsy Andotapenaka. Nanamafy anefa ny filohan'ny komite nasionaly mpanomana ny fivorimben'ny frankofonia fa mitoy ny asa fanamboarana ny tanàna ny frankofonia. Le village ny frankofonia tanàna frankofonia aloha zany a dia tsy maintsy misy mandritra soavelona frankofonia naiza zany nytoerana anaovana an'io fa zavatra fantatro a dia ny amin'ny eny Andotapenaka eo misy an'le village voara no anaovana an'le village frankofonia. Le village voara dia asa manokana tetikasa ny Seimady fa ny village frankofonia dia tetikasa ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny ministère chargé de projet présidentiel amin'ny NDPAT zany io. Ao anatin'ny village io a no ahafahatsika maneo a lay resaka faneraserana sy fifandraisana ara-kolotsaina. Ao a ny ahafahatsika mampiseho a ireo zavatra azo kirakiray eto Madagasikara na mirefi ny lafiny ary ataon-javatra zany a na lafiny ary ekonomika zany a amin'ny ara-toekarena ary ao ihany koa ny ahafahantsika maneo a ireo arena misy eto Madagasikara zay azotsika raha miasa amin'ireo finany valoporo ao anatin'ny frankofonia. Ny raha izany resaka zany zany dia hoe tsy maintsy misy zany a le tanànany frankofonia le village frankofonia tsy maintsy misy io. Nosoritan'Andriamatoa io garatsiferana ihany koa fa samy anana toerana ampisehoany maha izy azy avy. Ny firenena valopolo mpikambana ao anatin'ny OIF tsy maintsy isy ihany koa izy ny fionambe fa 5 ny frankofonia. Le fionambe tsy maintsy misy satria ny olona rehetra zao a efa tsy mijanona tonga eto manomana ny fivahinanina ataon'ireo mitondra fanjakana isan-karazany amin'izao fotsika ny voalasa zao ny meksikana tonga eto zany amin'izao fotoana izao a ry zareo avy any amin'ny repoblika demokratika ny congo amintsika miteny zao a eo mpanaisana anazy sika raha amin'ny herinandro ambony a anomboka amin'ny fahavolana fahatelo ny volana septambra ho maro be koa zany ireo firenena ny guineana ho avy eo ry zareo firenena vietnamianina ho avy eo. Tsy azo everina raha ny fanazavana ny emorana na hanafoanana ny fionamben'ny frankofonia miroso ny asa fanomanana hoy izy ary efa mipetrapetraka ihany koa fandaram-potoana rehetra mandritra ny fionamben'ny frankofonia izay atao eto Antananarivo ny 26 sy ny 27 novambra ho avy izao.